yao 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 yao. Salama mbola tsara koroka akory aby, koroka akory aby. Manasa-panajana tompoko lahy tompoko vavy, tompoko lahy tompoko vavy. Honora vaovao corona amin'ny flash info, antsirasatankira amin'ny télé sy radio. Faly miarahaba ny vahoaka manontolo manerana ny nosy foko 18 na lehilahy na vehivavy na mahina matavy na kelikely sandry na forme grave. Tsy mipetraka fahasalamana raha tsy eo ny sosialy, tsy mipetraka sosialy raha tsy eo fahasalamana. Tsy mipetraka marenina aloha rano sy vary an-tanety tsy mifandao ambilany tsy mifanary. Toekarena tsy mipetraka raha tsy eo fahasalamana, fahasalamana mipetraka na tsy eo toekarena. Fahasalamana no voalohan-karena ary akamana zanaiza ny tanàna faritra na firenena. Sosialy tsy mipetraka raha tsy eo ny toekarena, toekarena tsy mipetraka raha tsy eo koa ny sosialy. Mila ampifandanjana toy ny mozana eny an-tsena fa ny mozana antsika eto aloha fahasalamana ihany. Raha vao mitongilana io dia efa tsisy manjary, tonga amin'ilay teny hoe marary ny mosary. Tsisy mahavoavidy fahasalamana na iray ary raha fanafody mino aho fa hoe vitan'ny ariary. Fa na voavidim-bola kosa za amin'ny fanafody ny manao dokotera tena mahafaty mokozy. Fa misy moa ny sasany dia zéro manatody, efa corona dia lazainy fa tuberculose. Ho anareo le matoky ny mpanaody gasy na dia hoe mahay manjavona aza le mpimasy. Corona eto ny resaka fa tsy mba balabasy, ny tobim-pahasalamana ihany no efficace. Ny vatana tiana tsy hitsitsina mpitsabo raha toko manasitrana na inona mahazo, fa ny fahasalamana kosa dia avy amin'ny avo. Ka aoka tsy hanome tsiny na koa hanararaotra ny mpiasan'ny minisiteran'ny fahasalamam-bahoaka na any amin'ny faritra io na eto amin'ny foibe. Aza ampilolohavina ny siny roa re, raiso aminao ny toerany. Mba imagineo hoe sady manoka ny manisindelo nareo, tsy reraka mamerina an'ity hoe mijanona any an-trano rehefa tsy misy anton-dia. Raha tsy maintsy mivoaka ianao dia mba manaova masque, indrindra indrindra ho anareo mpivarotra na épicerie na mpivarotra voatabia. Tsy avela hivarotra amin'ny menomenona ery ny corona anena tsisy mpanontany prix, rehefa tsy mitandrina dia azonao gratuit. Tsy eny an-dalambe ihany vao manao aritava, eny e, fa na anaty elakelan-trano aza. Forcena ve ianao hiaro ny tenanao? Tadidio fa miara-miaina amin'ny corona tsika izao, ka tokony ho fahazarana amin'izay le izy. Zay sy tabarera tokony lany tsenjery, fa aza diso valy tapaka lamority rehefa manao déconfinement tsikelikely. Mba mailomailova bongo lava diana, fa tato ho ato miakatrakatra ny corona. Misy levy raha manao kitoto, tena marina tokoa. Ye, marenina aloha. Vaovao avy hatrany andao isika mba hiresaka fianarana androany atombotsika amin'ny any vakina karatrano. Ya man, aiza izy zany? Ny toromarika raha tsary misy fiovana. Be hiverina sekoly daholo mpianatra kilasy mpanadina raha vakina karatra. Manomboka ny latsinainy ho avy ity zany. Dino tsara aloha e, fa sao hanaparitaka. Karanjeko Anosy be, efa manomana sahady ny CPE. 2000 mahery teo ny soratra anarana ho an'ny mpiadina ny corona tsy tery lalana. 9 taona moa ny mpiadina farany zany, 17 taona kosa ny zokon'ny mpiadina. Miomana f'efa akaiky ny premier septembre, dia maka CP fa tsy corona mila mitandrina. Mpianatra tao amin'ny anjerimanontolo Toamasina miisa 41 nahazo fankatoavana hody any Maroantsetra, ary efa natoka-monina izy rehetra. Nanakory ny transport jare fa zahay mba te hody kale. Tsy haiko aloha fa raha momba an'izany zoky izany dia hodinihana ny nasionaly rezionaly. Mianga avy eto tanàna resahako raha loatra, hisy fivoriana hono ny ao amin'ny côté. Miomana amin'ny fiverenan'ny fitateram-bahoaka, mitsikitsiky kely ery koa coronavirus. Finina foana ny tsy andresentsika azy mihitsy, rehefa tato ho ato fampitaovana dia misy. Gouvernement vao teo nahazo ny matianina avy amin'ny commission ranomasombe. Tianina, tianina, tianina. Raha ny fampitaovana ny atsimo andrefana, fa tonga any amin'zareo koa ny entana. Concentration d'oxygène fanafody, aza mitanila fa tao zara mitovy. Mbola resaka fampitaovana zay, nahazo ihany koa ny marovoay. Gel, masque, combination, combinaison fa diso le prononciation. Mitsangana amin'izay koa ary nareo dokotera, fa tonga ilaina ampitaraina nareo fa ela. Raha ampy de ça va, raha tsy ampy mangataha, raha hoe fitaovana no andresena corona. Na betsaka tahaky ny inona koa ny fitaovana, na efa couple koa ny fiarovana anaovana. Raha tsy mailomailo tsisy dikany akory, aza angamba de hanao combinaison rehefa matory. Mihena ho ny fitiliana eto amin'ny firenena, nefa ny olona hanao fitiliana no mihena. De aiza no ahafantarana ny isan'ny voa raha toa ka samy malaina ny hitily avokoa? Eny e, fa ty kosa ho asiako fitenenana, ny fitangoronan'olona eo am-pandevenana. Na tsy covid aza no nafaty an'ilay olona, dia fadio hatrany foana koa ny mitangorona. Tena manahirana amintsika Malagasy manko ny fombafomba sy ny hasin'ny maty. Fa raha mbola azo atao dia miangavy an-tanandroa, fa zahay efa leo maheno filazana manjo. Misaotra antsika mianakavy, mankasitraka tompoko lahy tompoko vavy, nanara-baovao corona amin'ny clash info, antsira sady an-kira amin'ny télé sy radio. Masina ny tanindrazana, masina, masina, masina osy masina, dos, cross.